eo amin'ny pejiny sosialy ary omaly dia avy ny orana izay mampendram-panontaniana ny be sy ny maro. Mbola tsy tafiditra ao anatin'ny vanim-potoana fahavaratra kosa nefa isika eto Madagasikara araka ny voalazan'ny sampana mpamantatra ny toetrandro orana manasara taony ny omaly iny izay mbola hitohy mandrapatonga ny zoma ho avy izao raha ny fanazavan'ny meteo malagasy nanangona ny vaovao feno aza Arianina sy Anjara Kotonoraindry. Mbola tsy voafaritra hatreto ny fotoanany boan'ny fotoam-pahavaratra ho antsika eto Madagasikara. Iny orana omaly iny kosa no marika fatafiana tanteraka ao anatin'ny vaninandro iriny isika raha ny fanazavana nomen'ireo mpaminavina ny toetry ny andro. Orana naraindrivotra sy varatra no nisy tany amin'ny faritra sasany eto Madagasikara tamin'ny omaly, indrindra tany amin'ny faritra atsimo. Ny antony izy dia fisina front ao atsimo Madagasikara dia ao anatin'izay ihany koa nisy atao hoe dépression kely ngamba zany raha ilazana azy zany hoe ambany be ny tsiron'ny atmosfera tao atsimo tao dia tafiditra ao anatin'ny atao hoe couloir dépressionnaire Madagasikara dia nahazo an'iny oram-baratra iny tsika. Nahitana erikeriky ihany koa androany teto afovoantany. Mbola hitohizany andro ratsy izany ho an'ireo faritra sasany. Kisaka nakany amin'ny kanalan'ny Mozambika zany le fisiny zay atao hoe dépression kely tao atsimo Madagasikara zay dia vokatr'izay mbola mitohy ny orana tanifindraona amin'ny ilany andrefan'ny Madagasikara ray manontolo tafiditra ao anatin'izany ny faritry ny Melaky, Menabe, Bongolava sy Tasy ilany andrefan'ny Vakinakaratra dia ny ilany andrefan'ny Fianaratsoa sy Iorombe fa mety hisy oram-baratra ihany ny faritry Toliara zany ho an'ny Rapitso sy ny Mbatiky ny Rafakapisa zany hoe any amin'ny faraika amby folon'ny volana zany. Ho an'ny faritra Atsinanosy kosa indray dia ny anticyclone no mahatonga ny andro ratsy. Raha ny fanazavana mifanohitra amin'ny dépression atmosphérique ny anticyclone. Mandrivotra noho izany ny andro kanefa tsy misy ahatahorana ho hiatran'izy ireo. Afaka 3 andro dia hiverina amin'ny anton'ny ny toetry ny andro eto Madagasikara. Nanomboka ny sabotsy lasa teo kosa no misitraka irediro manazava ny arabe eny aminy ireo mponina avy amin'ny commune Ankadivoro Solandy sy ny commune Soavina Tsimondrano. Tonga nanolotra izany ho an'ireo vahoaka tena toerana ny ministry ny Angovo sy ny Akoranafo mitatitra ny vaovao atsika koa sy Andry Larain'Andriamasy sy Misy Safonjatovo. Ny valy ny tetan'ny roapona eny amin'ny commune Ankadivoro be Solandy sy ny commune Soavina ao anatin'ny district Antananarivo Tsimondrano. Ny rehetra nomboka ny sabotsy lasa teo ny jiro anazava ny arabe sy ireo lalana. Andro jiro enina no manazava ny lalam-bahoaka eto amin'ny commune Ankadivoro be Solandy izay nahafaly ny mponina tanteraka. Izay zany ny sécurité tsy dia milamina raha vao tamin'iny satria mbola maizina be tamin'izay. Dia amin'izao zao izay zany afaka mba mandeha amin'ny arivariva somary alinalina zany tsy dia misy tsony mampatahotra. Kivana dia lasa mazava ny tanàna hatrany amin'ny arabe dia misy jiro fandriampahalemina zany tena milamina tsara satria na dia taratara ariva ary zay dia milamina izay satria mazava eny amin'ny arabe. Mponina manodidina 300 no misitraka ny azavana avy amin'ireo jiro an-dalambe ireo. Azavana izay mpanoson'ny tanàna. Fisaona tanteraka ny fitondram-panjakana ny commune Solandy manontolo amin'izao fahavitan'ny jiro manazava ny lalambe iray manontolo izao satria afaka hiady koa ny vahoaka manontolo amin'ny lafiny fandriampahalemana indrindra amin'ny asa mandrarazy atao satria voaka vao maizimaizina. Ny sabotsy rehefa lasa teo ihany koa no nandraisan'ny mponina Vailava Soavina Tsimondrano ireo jiro anazava ny arabe. Mponina 500 avy eto Vailava sy ireo mponina manodidina no hisiraka izany. Tombona ny commune. Manolotra ny fisaorana ny fankasitrahana ny gouvernement voalohany indrindra satria ny ministre ny Angovo sy ny Akoranafo no atao hoe angadina anana sy finahitana fanatanterahana ny fampiretana ny jiro amin'ny alalan'ny électrification publique ireny ary eo ihany koa ireo direction ny JIRAMA izay miezaka ny araka ireo teknisianina marobe nanao ohatran'ireny tetỳ atoerana. Ny tombandrakala mihitsy ny hafaliana niteraka fety nataon'ireo mponina noho ny fahazoana hazavana. Fa tsy voahaja ny mpampiasa sasany Toliara ny fandoavana ny marikarama farany ambany voalaza ny lalàna. Eo ihany koa ny tsy fahafantaran'ny mpampiasa sy ny mpiasa ny lalàna mifeny asa ireo mpiasa ao amin'ny biraoparitry ny asa ny asa-panjakana ary ny lalàna sosialy any an-toerana Toliara renivohitry ny faritra Tsimondrefana izay anisan'ireo faritany ahitana trangana tsy fanajana ny lalàna mifeny asa araka ity fanajiadiana ho entiny Miora Miarinjatovo sy Zora Andriatsalama ity.
Tranga iray mahaberesaka ny toliara amin'izao fotoana izao tsy fisitrahany ireo mpiasa sasany ny karama farany ambany voatondro ny lalàna. Misy amin'ireo mpampiasa sy mpiasa ihany koa no tsy mahafantatra akory ny lalàna mifeny asa ka miteraka fifanolanana eo amin'ny rotonta. Ireo mpanaramaso ny asa ho toliara araka izany no midina an-tsehatra avy hatrany manelanelana raha misy ny tranga toy izany. Fahazahoan'olona ny lalàna koa indraindray zay mahatonga anay miezaka midina sady mampahafantatra aloha dia amin'ny fampahafantarana zay vao miroso amina fanomezana recommandation zany hoe tiany sy mety tia nefa tenenay taloha tokony tsy verina intsony. Hiezaka arak'izay atao kosa ny ministeran'ny asa ny asa-panjakana ary lalàna sosialy anatsarana hatrany ny tontolon'ny asa ho ny ministra Pierre Holder. Manamavana ny fanatanterahana ireo mpiasa amin'ny rantsan'ny ministeran'ny asa ny asa-panjakana ny lalàna sosialy any Toliara ny fahazoan'izy ireo birao fiasana vaovao tamin'ny farany herinandro teo. Fa mikarakara lalao miaraka amin'ny kapisilina tavangina fresh ny orinasa Star sy Telma. Lalao izay efa nanomboka tamin'ny fiandohany ity volana ity ary azona loka maro goavana manazava misimisy kokoa mikasika izay andro lalaina Andriamasy misy arazavinjatovo. Kapisilina ka lalao iarahan'ny Star sy Telma ho an'ireo mpanjifa ny zava-pisotro fresh. Ao anatin'ny kapisilina fresh no ahitana code antsona ny dièse 481 dièse ary atsofoka code io. Mivaly avy hatrany ny loka voalohany amin'ny alalan'ireo loka omeny Telma toy ny antso maim-poana sy tolotra manokana ho an'ny internet, izany hoe mahazo avokoa izay rehetra milalao. Mipetraka ho isan'ireo hosariana azona loka goavana ihany koa manomboka eo ny larany findainao. Loka toy ny fiarakodia, moto, fahitalavitra sy maro hafa. Fisariana amin'ny herinana io zany no ahafahana mahafantatra hoe iza mahazo amin'ny fiara voalohany dia fisariana farany indray eo tanterana volana desambra faefatra volana desambra no ahafantarana hoe iza mahazo amin'ny fiara faharoa. Dia ao anatenatena izay indray ny scooter no zaraina. Fa isaky ny fisariana kosa nefa dia tsy maintsy mahazo, tsy maintsy misy télé-écran plein, tsy maintsy misy ordinateur portable, téléphone, clé Wingle ho zaraina. Isaky ny tapabolony izany ny fisariana goavana amin'ity lalao kapisilina ka ity izay azoana an'ireo loka goavana ireo. Fa isaka mampiditra ilay code ao anatin'ny kapisilina fresh kosa dia efa azo loka maro samihafa. Eny ankory ny ivadintsika amin'ny maresaka resipirina satria efa amin'ny valora alina izao. Manam-paniriana ny iona amin'ny paparay masina ny lehibe ny Korea Avaratra Kim Jong-un mariana fa efa nisokajiana ho Jerosalema ny Azia i Pyongyang tamin'ny fiandohany taon'ny 2020 ary voarakitra ao anatin'ny lalam-panorenana any Korea Avaratra ny fahalalahany eo amin'ny resaka finoana. Teona amin'ny Papa François ny lehibe ny Korea Avaratra Kim Jong-un ary milaza ny andray ankafaliana ny paparay masina any Pyongyang. Fantatra ihany koa fa marisky Kim Jong-un amin'ny fametrahana fandriampahalemana araka ny fampitam-baovao navoaka ny mpitondra teny ny fanjakana Koreana Tatsimo. Vonona ny ampita izay afatra izay raha teo ny filohan'ny Korea Atsimo Moon Jae-in mandritra ny fitsidiana taony any Vatican ny 17 sy 18 Oktobra izao. Isan'ny voarakitra ao anatin'ny lalam-panorenana ny Korea Avaratra ny fahalalahany eo amin'ny resaka finoana, saingy entitra ny manam-pahefana ny antoerana amin'ny fanaraha-maso ny hetsika ara-pivavahana atao. Nantsona hoe Jerosalema ny faritra azy mihitsy azy Pyongyang tamin'ny fiandohan'ny taon'ny 2020 noho ny hamaroan'ny fiangonana sy ny vondrona kristianina ao aminy. Saingy nofanany Kim Il-sung raiben'ny Kim Jong-un ny fivavahana kristianina satria noheveriny faloza amin'ny tatao an'ny fahefany. Tsy tsonina nanomboka teo ny fifandraisana tamin'ny Vatican, fa ireo fikambanana katolika hitondra fanampiana ihany sisa no nahazo alalana niditra tao Korea Avaratra. Na izany aza, tsy nanadino nivavaka ho fampiraisana indray any Korea rotonta ny Papa François nandritra ny dia ny tany Seoul efa taona laza izay. Fampiroso amin'ny fanisam-bato amin'ny fifidianana filoham-pirenena ny eo anivon'ireo birao fandatsaham-bato any Cameroun, maro ireo olon-tsotra nanatrika izany mba ahafahan'izy ireo manamarina ny fangararany ny voka-pifidianana mananisi ny osoka kosa nefa ny kandida Kamto.
miaiyay amin'ny mety isiany osika amin'ny valim-pividianana no tanterahana tany Cameroun ny 7 oktobra lasa teo ireo mponina sy ny pomban'ny kandida Maurice Kamto. Fantatra fa efa nisy ny tranga toy izany teo aloha ary io indrindra no antony anarahan'ireo mpifidy maso akaiky ny fanisambato any toerana. Valo ireo kandida nirotsaka ho vidiana filoham-pirenena tany Cameroun ary mironany amin'ny endrika osika ho fampandehanan'ny filoha teo aloha Paul Biya nisy ny akamaroan'ireo mpifidy ka izany no anton'izao fanaraha-maso akaiky izao. Tanjon'izy ireo amin'izany ny isi ny fangaraharaana eo amin'ny valim-pividianana. I Paul Biya izay efa nitondra ny Cameroun nanomboka ny 17 janoary taona 2027 ka hatramin'ny fividianana tamin'ny taona 2022 ary izao nirotsaka ho vidiana izao indray. Afaka 2 herinandro eo no andrasana ny fivoahan'ny valim-pividianana amin'ny fomba ofisialy any Cameroun. Zay no azonao tolotra aloha ny tapany voalohany lejité androany ny tapany faharoa indray no manay ho anareo ireto. Iresaka momba ny tontolo iainana isika androany ao anatin'ny teny anglisy. Efa miazo any Malabo ny mpilalao malagasy hiatrika ny lalao mandroso izay iaonany amin'ny ekipa pireneny Guinée Équatoriale. Baolina kitra ho an'ny olona tapatongotra kosa no entina amintsika ao anatin'ny hafakely. Ny ianao kosa androany dia iresaka momba ny itasy. Iverina iaraka eto ihany isika rehefa avy eo tompoko kilasy tompoko vavy fandeha aloha anaraka ireto dokam-barotra ireto. Tonga soa indray ty tapany faharoa ty tsika andao anaraka avy hatrany ny zanam-pandarina voalohany dia ny teny anglisy. Fotoana mamy amin'ny fotoana mafana na miaraka amin'ny mpianakavy ny spaghetti martino no ilay paty misaraka aminao. Iresaka momba ny tontolo iainana isika ato anatin'ny teny anglisy ho an'ny androany aho mendanja kokoa ao anatin'izay ny varika izay isan'ireo biby mampiavaka ity nosika ity. Mbola faly miarabantsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny fandarana teny anglisy ny tenako a mbola Christian miaraka aminareo androany a dia androany tsika iresaka mahakasika na gidro anankiray izay antsoina hoe varika ka ireto ary misy andian-teny fehezan-teny vitsivitsy izay ezantsika dika amin'ny teny anglisy. Isan'ny biby izay famantarana manokana ny Madagasikara ny varika. Tian'ny mpizahan-tany tonga eto an-toerana ny mitsidika valan-javaboary hijery azy io. Tian'ny mpizahan-tany tonga eto an-toerana ny mitsidika valan-javaboary hijerena azy io. Mpizahan-tany. Ny mpizahan-tany fatatsika amin'ny teny frantsay touriste, amin'ny teny anglisy tourists. Tourists. Valan-javaboary adikatsika amin'ny hoe natural resorts. Natural resorts. Araka ny hitatsika etsy amin'ny soratra etsakaiky. Tian'ny mpizahan-tany tonga eto an-toerana ny mitsidika ny valan-javaboary hijery azy io. Tourists like visiting Malagasy natural resources to see the varkas. Raha mahatsikatry nareo teo dia nasiko S tery amin'ilay varika satria biby azo isana ilay izy. Ahina ho lany tamingana nefa ireny biby ireny ka ilaina fiarovana manokana. Ahiana ho lany tamingana anefa ireny biby ireny ka ilana fiarovana manokana. Ahiana ho lany tamingana raha dikatsika tsotsotra dia ny hoe on the way to extinction. Fiarovana manokana, special protection. The vargas are on the way to extinction and need special protection. Manana varika anjatony karazana ny nositsika. Manana varika anjatony karazany ny nositsika. Manana varika anjatony karazany ny nositsika. Nosy kosa angambany mety efa betsaka ny mahafantatra anazy io island. Tsy tononona le S ao aorianany I. Island. We can find hundreds
of species of varica in our island. Mampidi-bola vahiny sy miteraka asa ho an'ny mponina ihany koa nefa ny fisiny ary manampy ny mponina amin'ny asa fivelomany. Mampidi-bola vahiny sy miteraka asa ho an'ny mponina ihany koa nefa ny fisiany ary manampy ny mponina amin'ny asa fivelomany. Ahoana ny andikatsika an'izay amin'ny teny anglisy? Miteraka asa, miteraka afaka adikatsika amin'ny hoe to create na to generate. Ohatrany hoe générer, to generate. Miteraka asa, to generate job. Inona ny vola vahiny? Foreign currency. The existence of the varicas generates foreign currencies, jobs, and help people make their living. Mandrafitra ny 20 isanjato ny varika maneran-tany ny karazana misy eto Madagasikara. Mandrafitra ny 20 isanjato ny varika maneran-tany ny karazany hita eto Madagasikara. 20 isanjato. Io efa hitantsika teo amin'ny fampianarana teo aloha 20%. Ny karazany hita eto Madagasikara. The species we can find in Madagascar. Fa ahoana ny mety andikatsika an'io mba tsy andikatsika anazy mot-à-mot mba ny heviny zany no adikatsika anatin'izay zavatra izay dia ny hoe the varicas in Madagascar represents 20% of the world's species. Ny vondrona mpanadiady sy mpanao fikarohana momba ny gidro na ny gerpa dia ny karakara diabe ny ainga tetsy amin'ny lapan'ny tanàn'Analakely hatreto amin'ny ANS Ampeflo. Ny vondrona mpanadiady sy mpanao fikarohana momba ny gidro dia ny karakara diabe miainga tetsy amin'ny lapan'ny tanàn'Analakely hatreto amin'ny ANS Ampeflo. Ny vondrona dia adikatsika amin'ny hoe union. Vondrona union araka ny hitantsika etsy amin'ny soratra etsakaiky. Mpanadiady investigators, mpanao fikarohana na mpikaroka researchers. Ny gidro dia adikatsika amin'ny hoe lemurs araka ny soratra hitantsika etsakaiky. Raha ohatra tsika hiteny manomboka amin'ny toerana anankiray ka hatramin'ny toerana anankiray from to dia ahoana nefa ny ampiasantsika an'izay tanao talefezanteny nalaintsika teo iny. The union of investigators and researchers were marching from the town hall of Analakely to ANS Ampefloa. Zay zany mety ahafahantsika mandika anazy amin'ny teny anglisy amin'ny fomba tsotsotra. Dia zay ary ny masaka azo natolotratsika androany. Bye bye. Next time. Izy ka mandra-pianao antsika rehetra tokoa zany izy fa toy izitsika ny fiarahana hijerina antsika vaovao ara-panatanjahantena. Ho tanterana ny sabotsy ho avy izao any Malabo ny lalao mandroso iaona ny zalangy national équato-guinéen sy ny Barea Madagasikara efa andalana mankany ireo mpilalao malagasy ary ny talata 12 oktobra kosa no lalao miverina. Hifantoka kely amin'izay isika ato anatin'ity fanatsiadian'ity androany. Io tolakandro no nanainga iazo any Malabo reny votry Guinée équatoriale ireo mpilalao malagasy efada nahitana ny Leda, Papasy, Mario ary Toby rehefa avy nahazo ny tsodrano ny mpitantana ny fidetsoa malagasy taranja bola kitra ny maraina. Efa natoerana miandry azy ireo kosa ireo mpilalao malagasy mila ravinahitra ny Europe. Raha tsy evina dia hiatrika ny fanitsanana hitrenan CAN 2019 atao any Cameroun izy ireo ka hifandona lalao mandroso. Isan'ireo nanohana sy nampaheriny Bare hatramin'izay ny fikambanana Alefa Barea. Tanjona hatramin'izay moa zany dia hoe hanao CAN 2019 dia tsy maintsy maresy amin'ireo match roa ireo. Match aller moa zany samy matoky hoe andresitsika ny izy roa dia ho lasa CAN-tsika. Dia nay zany amin'izao zany Alefa Barea moa zany mpanohana tsy tsisy hidirana ny resaka fédération sy fikarakarana ny ekipa ntsony efa vita iny dia ny zavatra ataonay zany dia manohana
hoe manampy ireo équipe reo ny joueurantsika andresy amin'ny match. Raha vao miresaka alefa Baria dia ilova samy manana no ao andoha avy hatrany. Ity lehilahy ity mantsy no isany namorona azy taorian'ireo fanampina tany ivelany sy teto an-toerany ny ekipina malagasy. Toka ny tanjona hatr'izay dia nihatafita amin'ny Bare ho any amin'ny CAN 2019. Iray amin'ireo irotsaka ho fidinao foloan'ny FMF ihany koa ilova samy manana miaraka amin'ireo fandarana samaro ho fampanosoana ankiitra malagasy. Reto avy nataonay ao anatin'ny football de jeunes, football féminine, beach soccer, centre de formation, mais aussi financement an'ilay baolina kitra zany sy ny jerentsika ao anatiny. Iny zany ao anatin'iny zany resaka hoe professionnel hoe mpanao baolina tokony manao baolina dia iny fotsiny nataony dia iny nahazoana hoe karama zany dia tsy maintsy apetraka zany zay. Iny zany miainga avy an'ilay championnat de première division. Les premières divisions sont que nos professionnels, c'est autant sortir, oui, et que Madagascar, c'est qui paraît à main et que Madagascar les championnats de division. Niakatra voavy kokoa ny tanjona ao Lova dia niatrehany Bariany fedina izay tompon-dakerantany any États-Unis, Canada ary Mexique ny taona 2020. Vaovao tsara ho an'ny Baria dia nahita fianarana ny FMF sireo mpitantana Équato-Guinéen ka hiaraka amina sidina manokana ny Bare sy ny jalangy nasional ny Alahady avy amin'ny Malabo hiazo a Madagasikara. Ivantana avy hatrany eny vontovony ekipina malagasy. Mba fidaratsika miandalana eto ihany ny makasika izay lalao miverina amin'ny Équato-Guinéen izany ny talata 9 oktobra. Fa ao anatin'izay sehatra ny fantanjahantena hatrany dia ankalazan'ny andro eran-tany ho an'ny ankizivavy sy eto Madagasikara ny alakamisy ho avy izao. Fankalazana hiavaka tokoa satria ampifangaroana amina fifaninanana baolina kitra ho an'ireo ankizivavy lasaky ny 12 taona zany. Androany no nampahafantarana ny fandaram-potoana rehetra araka izao hitaterany Andry Lalena Andriamasy misy Sara Zafinjatovo azy izao. Ireo ankizivavy no tena very zo kokoa noho ny ankizilahy eto amintsika. Ireo fomban-drazana sy kolontsaina mihitsy no anton'izany. Araka ny fanazavana avy anivon'ny UNICEF na nitahiry ny firenena mikambana ho any ankizy. Raha tsy teny zao hoe mbola vitsy ny ankizivavy miditra any an-tsekoly raha mihoatra amin'ny ankizilahy mbola vitsy ny ankizivavy miakatra any amin'ny niveau secondaire mihoatra ny ankizilahy. Ny ankizivavy ny tena maro hiaran'ny herisetra raha resaka herisetra ara-nofo zany dia ny ankizivavy ihany koa no mbola maro ankizivavy manambady aloha loatra alohan'ny 70 taona na dia efa misy ary ny lalàna eto amintsika mandrara an'ilay hoe fanambadiana alohan'ny 70 taonany. Mezaka hatrany mikaroka vahaolana ao amin'ny famerenana zon'ireo ankizy indrindra fa ny ankizivavy ny UNICEF sy ireo mpiara-miasa aminy ka manoana ireo hetsika izay manatratra io tanjona io na koa mamorona hetsika mba hampahafantarana ireo zony ankizivavy. Ny fankalazana ny andro eran-tany ho an'ny ankizivavy ny alakamisy ho avy izao dia isy fananana ao an'ireo ankizivavy latsaka 10 taona taranja baolina kitra. Ekipa misy 9 avy amina faritra maro manerana nosy no ifanina amin'izany ka ny alakamisy tolakandro etsy amin'ny 15 Larobia no anaovana lalao voalohany izay fanandrina ny FC Presco Ivaky Nakaratra sy Assaut Nalamanga. Ialoha io dia izy nihetsika ho fampahafantarana ireo zony ankizivavy sy ho fanentana ny rehetra anaja izany. Mora resaka fanatanjahantena ao anatin'ny insolite. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny Sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Mety anahoana izany hoe sady mitondra beky no milalao baolina kitra. Ohatry ny ahoana ny fisipidalao sy ny endri-dalao rehefa eny an-kianja andeha raha antsika atao anatin'ny teny solita ity ny vaovao makasika izany. Valo amby 30 taona lasay izany hoe nanomboka tamin'ny 1970 no efa re izany baolina kitra ho an'ny tapatongotra izany ka ilay teratany Amerikana Don Bennett no nampalaza azy. Tamin'ny 1970 kosa no nisy ny fifaninanana iraisam-pirenena voalohany izay natao tany Seattle, Washington. Rahmi geçti rakibini Rahmi Özcan. Rahmi Ali Canat'a destek verdi. Duvar pası Rahmi'ye geçmiyor top. İşte Rahmi Özcan. Bu köşe vuruşu, Barış'ın mükemmel vuruşu. Güzelsin Vodafone Park. Çok güzelsin İstanbul. Isan'ireo mitondra beky eny an-kianjy Jérôme Raffetto mandrafitra ny ekipan'ny Frantsisy ary samba no hiatrika ny fiadiana ny amboara eran-tany ny taranja baolina kitra natokana ho an'ny olona tapatongotra.
tsy afaka mikitika baolina mibeka izy zahay fa ohatrany hoe mahay ihany tsy misy hors-jeu ary olona fito no mandrafitra ny ekipa iray. Sur un terrain de 60 mètres sur 40. La particularité c'est qu'on joue au football. Miasa mafy ny tapany ambony amin'ny vatanay satria any no iateheran'ny tena manontolo ninona fihetsika atao rehefa manao baolina. Le corps sur les béquilles. 20 minitra indro miditra ny faharetan'ny lalao ary misy fiatoana kely 10 minitra eo anelan'elan'ireo. 80 metatra kosa ny halavan'ny kianja ary 70 ny zakany izay mety foana na kianja-bozaka na synthetique na anaty efitra toy ny handball sy ny basketball no anatanterahana ny baolina kitra ho an'ny tapatongotra. Isaky ny roa taona kosa no anatanterahana ny fiadinany amboara eran-tany ho an'ity taranja ity. Gidecek şu anda müthiş bir destek var Vodafone Park'ta millilerimize. Mahavariana tokoa ary mampite handalina ny vaovao mankitoy ireny fa andetsika andara kosa ny oianao. Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Faritra Itasy ny fanontaniana apetraka ao anatin'ny oianao. Fantatra ve ny renivohitry ny faritra Itasy? Avetsy miarana rivo ny Itasy. Mety hoe 7 kilometatra mena avy eto Antananarivo zany miarana rivo zany? Zay tsy fantatra. Fa ankoatra miarana rivo mahafantatra ny tanàna hafa ny amin'ny Itasy any ve ianao? Eto Antananarivo ihany fantako za tsy dia mpivoaka eto koa. Itasy moa tsy faritany Antananarivo. Zay fotsiny fahalalako azy Itasy. Iny mety any Tsimotsimo any. Tena zay tsy fantatra mbola tsy fantatra mbola tsy tany Analavory. Moa tsy mankany. Tsy fantatra. Fa aiza ho aiza eto Madagasikara misy zany faritra Itasy zany? Itasy any amin'ny pariparitiany no moa zany filazana iny? Makany Imerintsiatosika iny? Makany hoany. Fa ilay toerana tsy fantatra hoe Lazary anarana toerana tanan-dehibe any amin'ny faritra Itasy any e? Apefy? Tsy haiko. Efa henoko fa tsy tadidiko. Aloatra mangolo. Hoe iza no renivohitry faritra Itasy? Ka zany tsy mipetraka aty fa anaty liara. Ka tsy fantako. Fa fantatra hoe aiza ho aiza eto Madagasikara misy an'izany faritra Itasy zany? Tsy amin'ny faritra Sambava iny ve? Faritra Itasy. Nalamanga. Fa fantatra hoe aiza ho aiza eto Madagasikara misy an'izany faritra Itasy zany? Fantatro. Lalana makany Rivomamo. Ankoatra ny Rivomamo afaka milaza anarana toerana vitsivitsy any ve ianao? Fantatrao? Rivomamo manodidina azy Imerintsiatosika. Alohan'ny Tongavanany Imerintsiatosika. Hoe tsy miarina rivo? Dia afaka milaza anarana tanàna vitsivitsy any Itasy any ve ianao ankoatra ny miarina rivo? Ampary, Moratsiazo, Apefy. Zay ngamba mety fantapatantrano. Zay ny lalovako. Mety hoe 7 kilometatra miala eto Antananarivo zany miarina rivo zany? Miarina rivo ve raha isy io tsy atao ihany amin'ny 60. Nisy namarina moa nisy tsy namarina koa fa miarina rivo no renivohitry ny faritra Itasy. Faritra Itasy no faritra kely velarina indrindra amin'ny faritra 12 eto Madagasikara fa izy kosa nefa no voalazo bebony indrindra aorian'ny faritra Nalamanga. Mizara ho distrika telo moa zany ny faritra Itasy ahitana Anarivon'ny Mamo, Miarinarivo ary Soavinandriana. Any amin'ny faritra Itasy ihany koa no ahitana Analavory, Ampefy, Imerintsiatosika ary Ambatomanjaka izay isan'ny toerana malaza eto Madagasikara ihany koa. Zay no makasika an'iny fandaotsika hijerindra ny toy ny fiarana.
koa satria tokony anaraka ny météo tsika izao fa noho la teknika dia omena ambangovango fotsiny zany mbola ito ny orana ho an'ny faritra maro eto Madagasikara ho an'ny rahampitso eto andrenivohitra moa zany raha voalaza treto dia mbola isy hatrany ny orana manify somary herika ny maraina ary mety vadika oram-baratra izany ny takariva sy ny alina ho an'izay rahampitso izay fa ny faritra sasany indrindra fa faritra Atsimonosy iny dia ahazorana betsaka ihany koa ho an'izay rahampitso izay ny faritra Atsinanana mazava ho azy dia misy ny orana no fisin'ilay anticyclone izay mipetraka amin'ny toerana iny. Tapitra ny fiarahantsika eto plasy tompoko vavy aorian'ny vaovao tsika dia anaraka ny vaovao ny fampelezan-kevitra vao manokana ho an'ny fampelezan-kevitra izay misokatra ho antsika kandida rehetra faninana ny filoham-pirenena amin'izao fotoana izao isan'izany reto arantsika manaraka reto fa izay kosa miatrika mandram-piona to plasy tompoko vavy. Mandram-pitafary tompoko lasy tompoko vavy. Telma, safidy numéro 1 malagasy, nanotra ho anao teo. L'ISNA est une université en ligne offrant une formation de qualité internationale. ISNA vous a présenté Bijouterie Santia, ny vidy volamena, manolotra anao ny logité. Miavaka foana miaraka amin'ny tsinotsino vaovao, matsiro sy mikarepoka aok'izany. Tsinotsino, fonosana vaovao manolotra anao ny logité. Paperline, le choix de votre succès. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie.